Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiara-mivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, midera sy mankalaza amin'ny voninahitra Anao izahay raha tratra indray izao maraina izao. Eny tsy harena tanjakay izany fa ny famindram-ponao irery ihany. Koa dia mankalaza Anao sy mitsaoka Anao izahay. Ry Ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka, Andriamanitra Andriamanitra rehetra, tsara sady mpanao ny tsara Ianao. Izany rehetra izany mbola afahany indray manome voninahitra Anao amin'ity ora sy fotoana ity. Ary mangataka Aminao indrindra mamindrà fo aminay Tompo Jesosy. Mamelà ny helokay. Manadiova anay amin'ny ranao sarobidy nalatsaka tao Kalvary mba ho afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra. Ary dia izany Fanahinao Masina izany kosa Jesosy manala ny tari-dalana anay, ahafahanay mandre ny Teninao, ahafahanay mahafantatra ny tena sitraky ny fonao. Misaotra Jesosy noho izany rehetra izany. Sokafy ary ny fomam-panahinay ahafahanay mandray ny Teninao sy manoa ary manatanteraka ny sitrakao mba ho voninahitrao izao fotoana izao. Ny haja, ny dera, ny voninahitra, ny saotra, ny fankalazana sy ny fitsaohana dia ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina, fa aminay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy. Amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta no azonay maniry sy mangataka izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Ho amintsika ny fahasoavana mba hampiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesosy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina ary havana. Amim-pifaliana no ahafahana miantrano amin'ny tokantranontsika tsirairay avy, any amin'ny toerana rehetra koa izay misy antsika, amin'ity ora sy fotoana ity. Ny hafatry ny lanitra izay omen'ny Tompo antsika anio dia mitondra ny lohateny hoe Raiso ny sabatry ny Fanahy Masina. Raiso ny sabatry ny Fanahy Masina. Hoy mantsy ny tenin'Andriamanitra voarakitra ao amin'ny Efesiana toko fahenina andininy faha-17 hoe, Efesiana toko fahenina andininy faha-17, Amin'ny alalan'i Jesosy, ary raiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Miantso antsika Rajesosy handray ny sabatry ny Fanahy Masina. Hafatry ny lanitra ampitondrainy antsika amin'ity andro ity. Lazainy amintsika tokoa fa misy izay ady ara-panahy tokoa atrehintsika isan'andro, ary Nomen'ny Tompo antsika izany sabatry ny Fanahy Masina izany, mba hahomby tanteraka ny asa izay nantsoin'ny Tompo antsika. Ary mba hahatanteraka izany fampiasana ny sabatry ny Fanahy izany, dia ilaina ny fanadiovana antsika aloha voalohany indrindra amin'ny ota rehetra. Ny fibebahana dia fototra lehibe nomen'ny Tompo antsika, ahazoantsika miasa ho an'Andriamanitra mampiasa izany sabatra ny Fanahy Masina izany. Mibebaka mialoha amin'ny zavatra rehetra ilay Tompontsika izay manadio antsika sy manatanteraka ihany koa ilay famindrampo ho antsika. Zava-dehibe izany fibebahana mialoha izany amin'ny zavatra rehetra. Dia iantson'ny Tompo ho antsika tokoa ny mandinika ilay Tenin'Andriamanitra azontsika mibebaka isan'andro. Mba hanaovana izany ary dia ampy ny mandinika ny fahadisoana rehetra sy ny fahotana vita hatramin'ilay fotoana farany izay anaovantsika fibebahana dia eo tsika mila matsiaro fa tokony mbola misy izany zavatra izay tokony hibebahantsika eo anatrehan'ny Tompo satria Andriamanitra dia Andriamanitra masina sy be voninahitra. Mila antsika manantona Azy ampanetretena isan'andro mba hahatonga antsika hanana izany famelan-keloka avy amin'ny Tompo izany. Dia ampian'ny Tompo ary isika handroso amin'ny fampiasana izany fiadiana ara-panahy izany, dia izao no ambaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, Tompo ô, Fantatro fa rehefa miantso ny anaranao aho, araka izay nolazainao taminay, dia eto amiko marina tokoa ianao. Ampy izay ny fisalasalana fa andeha kosa aho amin'ny fatokiana feno sy tanteraka fa manatrika ianao. Amin'izao ora sy fotoana izao izay ivavahanay dia eo anilanay tsirairay avy ianao ary aty anatinay ianao Jesosy. Eny, ao dia ao tokoa izany herinao izany. Fa misy koa ilay fahavalo dia mandefa fiantsoana hamely ahy. Ary noho izany aho dia tsy maintsy mampiasa ireto sabatra ireto isan'andro araka ny sitraponao. Ampio Tompo mba hampiasa ireo sabatra ireo araka ny tokony ho izy, mba ho potipotika ny fitaovam-piadiana rehetra mandrombaka. Mino ny herinao aho Tompo ao anatin'izany sabatry ny Fanahy Masina izay omenao izany. Amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta. Koa dia hitari-dalana ahy amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina Ianao isaky ny mampiasa ireo sabatra ireo aho, ary hampahery ahy amin'ny fahaiza-manao amin'ny fikarakarana azy ireo isaky ny manatanteraka izany. Enga anie ny Fanahy Masinao izay mitoetra ato anatiko mba hanokatra ny masoko ara-panahy. Eny Tompo o, enga anie ny Fanahinao Masina hitari-dalana ny vavaka ataoko mba hiaraka amin'ny fomba mety eo anoloan'izany asa izany amin'ny fampiasana ny sabatrao. Te hampiasa ireto sabatra ireto amin'ny faharesen-dahatra sy ny rikorikon'ilay ratsy aho Tompo o, mahalao an'izany fa ireo zavatra tonga ireo dia maharikoriko anao tokoa ny asan'i satana sy hery maizina. Ampio Tompo ô hampiasa izany sabatra izany ary dia mangataka aminao aho ry Andriamanitro mba hanohana ny heriko sy hanohana ny finoako ary koa ny sitrapoko hankatò anao sy hiady amin'ny fiadianao fa tsy avy amin'ny nofo ny fiadiana izay adinay fa mahery izy ireo noho ny herin'Andriamanitra dia ny handrava fiarovana mafy araka ny voasoratra ao amin'ny Baiboly Masina. Mba omeo ahy ary ireo fahasoavana rehetra ireo, Tompo ô. Eny, Andriamanitro ô, mba omeo ahy ireo, fa mbola hanontany Anao hatrany aho mandra-pahafa-po ahy tanteraka, ka ho afa-po aho, dia afaka miroso amin'ny fahafenoan'izay nomenao ahy. Amena dia amena, Tompo. Koa dia Ianao ilay Andriamanitray sy Tomponay no milaza aminay tokoa fa ny fahefana amin'ny anaranao Jesosy avy any Nazareta dia manangana ny sabatra izay ny faharesen'ilay ratsy ary ny sabatra faharesen-dahatra aty anatiko sy ny finiavana miady amin'ny fanafihan'ny demonia rehetra ao amin'ny fonenako aho, mandroaka demonia rehetra hamely ahy sy ny fianakaviako ary mandrara azy tsy hiverina na handefa hery hafa intsony amin'ny anaranao Jesoa avy any Nazareta. Eny Tompo o, amin'ny fahefana amin'ny anaranao Jesoa avy any Nazareta no itondrako ny sabatry ny fahalalana sy ny sabatry ny fahamarinana miaraka amin'ny faharesen-dahatra sy ny fahavononana dia manamasina ihany tokoa ny tenako sy izay fitaovana omenao Tompo aho dia ny baibolinao izany azoko manatanteraka izany. Eny Tompo ô, azo antoka ny fampiasana ny sabatra izay omenao ary dia ny fahamarinanao sy ny fahamasinanao no entina manatanteraka izany mba hanadiovana ny rivotry ny fanafihana ratsy fanahy rehetra. Eny Jesosy, ny anaranao Jesosy avy any Nazareta dia hisy rotsak'orana handrava ny asan'ny maizina, eny tokoa, Ianao ilay miasa mandrakariva eo anivonay no hitondra ny fahalalana sy ny fahamarinana eny ny fahamasinana no anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta. Koa dia tsanganay ny sabatry ny fahalalana sy ny fahamarinana Jesosy Tomponay dia aoka ny Tompo miasa mahery anatin'izany dia fitaovana Jesosy malala eo anatrehanao. Koa dia esory Tompo ny fanahy maloto rehetra hatrany amin'ny efitra rehetra misy anay. Efitra fatoriana, efitra fandroana, trano fandrahoana, eny, lalantsara rehetra, ny efitra fandraisam-bahiny, hatrany amin'ny toerana rehetra izay misy anay Tompo Manana ao, dia ilay Fanahinao Masina miasa mahery, ny Ranao Jesosy, ary dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta no andrarana tsy hiverina intsony ireny asa an-tanan-tseromaizina ireny, fongotra avokoa ny tombo-kase sy ny fatorana izay napetrany any amin'ny mpanompon'Andriamanitra tsirairay avy any, ary dia ianao tompon'ny asa hatrany amin'ny fitaovana elektrika, elektronika, solosaina rehetra, ny internet rehetra rehetra any. Dia mivavaka Tompo ô, mba ho ny fiadiana amin'ny alalanao Jesosy avy any Nazareta, Tompo Tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka no handravana izany rehetra izany. Fa fantatray mantsy fa ny devoly tokoa tahaka ny virus izay mivadika ary. dia manao fomba hafa indray izy, saingy anio tsy tanteraka intsony izany satria ny fandrafetana izay avy any aminao, eny hery avy aminao no anambarana amin'ny finoana fa resy avokoa izany rehetra izany amin'ny anaranao Jesoa avy any Nazareta. Manjaka amin'ny zavatra rehetra Ianao Jesosy Tomponay ô, amin'ny zava-manena rehetra, eny amin'ny zava-boary rehetra. Ary dia manjaka ihany koa amin'ny herin'ny maizina, ka ny herin'ny maizina no ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta, ilay anarana ambonin'ny anarana rehetra, dia ilay Rain'i Abrahama, Isaka, Jakoba, Dia izany Tompo, ilay tena Andriamanitra tokana izay andohalehan'ny lohalika rehetra, eny amin'ny rano tsy avy any Nazareta, tapaho izao rehetra izao, ny lanitra sy ny tany, manjaka amin'ny fahefana rehetra sy ny hery rehetra amin'ny lanitra sy ny tany, dia indro fa noho ny herinao, ny sabatra izay omenao Tompo, no anesorana ny faharesena rehetra, anesorana izay rehetra tsy avy aminao, ka dia indro Tompo manalo Amenareo irery ihany ny fanahin'ny fahalemena rehetra resy ary dia indro Jesosy Tompo a mitoetra ny fahamarinanao, ny fahamasinanao anio ampitso ary mandrakizay mandrakizay. Izay rehetra androana tsy miverina intsony fa ny Fanahy Masina kosa mpitoetra tena Tompo a dia handray mandrakariva izay ilay sabatry ny Fanahy Masina dia ny sabatry ny fahamarinana sy ny fahamasinana, sambatry ny fandresena izay nomenao ny mpanomponao. Misaotra Jesosy malala. Midera ny laza ny haja ny saotra ho anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina. Fa aminay kosa ny fitiavana ambiampy dia ny fahasoavanao Jesosy Kristy sy ny fitiavanao Andriamanitra Ray. Ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina. Fa Jesosy Tompo ilay mpiandry tsara izay nitondra ny ràn'ny fanekeny, dia ny fanekena nataony tamin'Andriamanitra, rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo, dia Izy no hampahery anareo, Izy no hampatanjaka anareo. Aza miherikerika foana hoy Jesosy, fa Izaho rehefa tia, dia tiany ahy hatramin'ny farany tokoa. Mankalaza Anao izay, mitsako Anao izay, Rain'ny mandrakizay sy Andrian'ny fiadanana, Tompo sy Mpamonjy. Eny Jesosy ô. Tianay Ianao Tompo. Izany fitiavanao izany, izay miasa aty anatinay, no mbola hanadio izay rehetra any anatinay any ka hitoeran'ireo zavatra samihafa Tompo ô, izay lonilony sy ny ota ary izay rehetra tsy avy Aminao aty anatinay Tompo malala. Fa ny rano sarobidy no hanadio Jesosy, ary ilay Fanahinao Masina kosa no hampahery mandrakariva, vonona amin'ny mpanomponao tsirairay avy Jesosy hiady ny ady tsara satria Miaramilan'i Kristy izahay ary dia nefa sy hatanteraka izay rehetra efa nokasainao hotanteranay ety amin'izao tontolo izao. Fa efa nomenao, Tompo ô, ny fahefana handresy ny herin'ny ratsy rehetra, ny menarana sy ny maingoka. Misaotra Tompo malala ô. Dera, laza, tsaotra Anao ry Tompo, Tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, fa ny fiteny anambiamby kosa ary tsain'ny mpanomponao. Aleloia. Amen.